Faly miarahaba antsika izay mijery an'izao vidéo izao an, indrindra indrindra nareo izay any Madagasikara, fianakaviana sy ny sisa. Efa elaela ihany nieritreritra hoe hanao karazana vlog, izany hoe dikan'ny vlog dia hoe fitantarana, izany hoe videolog, fitantarana zavatra maromaro amin'ny alalan'ny vidéo. Mitovy amin'ny blog ihany fa ny blog dia an-tsoratra. Dia efa elaela ny nieritreritra hoe hanana vlog, hanamboatra vlog, hitantara ny zavatra mahavitsivitsy, ny hevitro, ny fiainako, ny fifandraisako, ny zavatra isan-karazany izay mety mahaliana na mety tsy mahaliana koa. Fa androany aho vao nanapa-kevitra hoe hanomboka an'ilay izy an, dia atomboko androany izany. Ny zavatra ho tantaraiko mandritra ny vlog dia ataoko fohy dia fohy. Ny anarako moa izany Hery an, Heriniaina Eugène, mpikarakara ny serasera org ary izay tontolo serasera izay ihany koa no ezahako ho velabelarina ao anatin'ilay izy. Atao tsotra, atao fohy, tsy dia tena ohatran'ny ny sasany ilay mamirapiratra be ireny fa ezahana atao tsotra, ny votoantony no ezahana, ny votoatiny no ezahana atao mba mendrika izany ary atao amin'ny teny malagasy izay efa nireharehako hatramin'izay ka hatramin'izao ary mbola ezahako atao hatrany amin'ireo takelaka rehetra izay ataoko. Ny resaka dia manodidina ny serasera amin'ny ankapobeny, manodidina ny zava-misy any Madagasikara, manodidina ny vaovao misy aty Italia ihany koa satria aty Italia aho no mipetraka dia ho hitantsika eo ihany ny voatrany. Izay ny androany fa dia ho hitantsika eo indray ny amin'ny manaraka, mety rahampitso, afaka roa andro, afaka herinandro, afaka iray volana, arakaraka izay fahafahana dia mametraka veloma manaraka indray.